Centre médical Covid-19 village Voire, artésunate, injection sy vitamine C no anaovana essai clinique. CMC 19 Andotapenaka, filaharam-be ho an'ireo anao fitiliana. Ady amin'ny Covid-19, 920 ireo olona nahiditra violent, 330 ireo voasazy androany. Araka ny fahalalana MBS amin'io ity samitiavana sy ampatia manomboka ny vaovao. Ny ampy sy valopolo ireo olona tsy mikarakara coronavirus eto amintsika anatin'ny 420 ora. Izany hoe mitaly hotely sy telonjato sy arivo nisan'ireo olona tsy mikarakara izany manomboka Danamartsa no Makati. Raha toka 570 sy 200 ireo mbola tazomina eny amin'ny pahasalamana ary ny ampy kosa sitrana ka lasa ho 9 sy arivo. 2 olona mamono fitsaboana ireo no mararmafy amin'izao fotoana izao. Izany hoe ananana fanahina ny fahasalamana amin'izao fotoana izao. Ny ampy isan'ireo olona namony ainy, izany hoe 20 ny isan'ny olona maty hatreto vokatry ity tarehimarika ho an'ny coronavirus ity. Fa mbola tranga vao mampalahelo ihany no hoentsika manohy avy hatrany ny vaovao amin'izao takariva izao. Very manga ny firenena nodimandry androany ray Jolay 2020 teo amin'ny 20 taona ny tompoky Benjamin Ramamonso. Izy moa dia selaselan'i Madagasikara tamin'ny alalan'ny antoko Madagasikara nanomboka ny taona 13 hatramin'ny taona 17. Voafidofidom-bahoaka ny Madagasikara ny taona 17 hatramin'ny taona 19. Nanana anjara toerana CST ny taona 2012 hatramin'ny taona 2013 ary araka ny fantatra sy ny fampitam-baovao dia ny nofo mangatsikany hiala ao amin'ny tranony ao Manandona ao amin'ny lo HO16 A bypass ny Zoma amin'ny ray tolakandro ary eny amin'ny toerana ihany no fandevenana izany hoe eny amin'ny bypass mampitondra ny teny fampiononana avy hatrany ny filohan'ny antoko tiako Madagasikara Marc Ravalomanana Ravonare izao antso izao fa misy ny vaovao mampalahelo. Ivadika lafim-baovao hafa isika mbola tsy mifanalavitra amin'ny resaka coronavirus hatrany. Tsy vitsy sahady ireo olona tonga teny Andotapenaka androany linany anao fitiliana mikasika ny tsy mikana coronavirus. Misy moa ny fanadihadiana izay nataon'ny mpanao gazetiny IBS Laurette Berton teo amin'ny rindran-tsary ny Mathieu Princy. Vao maraina androany alarobia voalohany volana Jolay dia nanao rano lava ny filaharana tetsy Andotapenaka kantareny no ny antony eo anivon'ny fiarahamonina. Zay dia milahatra anao testana corona zany dao amin'ny fiasana zany nisy nayahina dia manarak'izay koa ilay tao fiasana nayahina maty ilay olona ka suspect tany amin'ny carnet dia tsy fantatray zany ny testa hoe efa mivoaka avy ny testan'ny olona maty io. Andro teo nisy an'ilay tranga dia fipetra manokana andraisina tany an-trano moa zany niezaka ny tsy mifangaro tamin'ny tao an-trano dia tamin'ny fianakaviana dia nanao traitement ihany aloha zany teo an-daniny dia androany moa zany tapa-kevitra hoe aleo manao testa mihitsy ny ahafantarana ilay izy hafa ihany mantsy mahafantatra. Misy dingana maro ny fomba fandraisana ireo olona tonga eny amin'io ivon-toerana vaovao io ny fanazavana avy amin'ny comité scientifique. Tsy azo zao dia zao io fa miandro zany hoe rehefa olona manaiky zany izy rehefa izy zany dia atao le parametre biolojika rehetra jerena dia miandro an'le vady izy hoe positiva rehefa negativa moa izy dia mody satria sisy izy zany maraha zany dia misaraka lasy ny vavy zay mahatonga an'ireo mivady reo misy lasy vavy ao misy ny fisoloana akanjo ary zava-dehibe dia hoe ny fiarovana ny olona rehetra mpitsabo satria ny olona aty zany dia efa eritreretina hoe mivoan'le izy ohatra ny olona retina rehetrarehetra gripane io fa gripa hoe somary hafa kely fotsiny dika zay zavatra zay dia iarovana ny mpiasan'ny tontolo ato izay ny trano hafa mivadika any. Fa androany ihany koa no notokanana ny centre médical Covid-19 eny Andotapenaka. Ity no ivon-toerana ahafahana mandray ireo rehetra miahy ihany toe-batany ka maniry ny atao fitiliana mikasika ny coronavirus ary ity ihany koa no handray ilay atao hoe essai clinique. Laurette Berton sy Mathieu Princy hatrany no mitatitra ny vaovao. Isy ny fanaovana essai clinique ho an'ireo marary ny Covid-19 ka manay teo anelanela ny 4 ambin'ny folo
ka hatramin'ny 13 Jiona olona 2 no tao amin'ny distrikany Befotaka. Raha ny fanazavana nataony ministry ny fahasalamam-bahoaka tamin'ny fahitalavim-pirenena ny aliny talata 30 Jiona tsy mbola fantatra ny antony nahafaty ireo olona ireo. Misy olona 13 maty any amin'ny district Befotaka, tena marina any amin'ny commune Bekofafa sy Ramtsara. Taitra tokoa ministère fahasalamana ny fisian'izay tranga zay dia nandefa ny ekipa centrale avy aty dia nanampy ny ekipa any nitondra fanafody ireo détail moa zay ACT satria mivala koa olo ireo tazomoka ve io samy zavatra. Androany anefa voalohany volana Jona nanambara ny tompon'andraikitra iray eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka fa tazomoka no nitarika ny fahafatesany 13 tamin'ireo 13 voalaza. Nanontaniana ireo tompon'andraikitry ny fahasalamana any amin'ny faritra dia ny zavatra fantatra dia ny 13 tamin'ireo 13 ireo dia matin'ny tazomoka. Tsika moa zany nahalala fefa tao anatin'ny volana dia niezaka koa tsika niady amin'le valana aretin'ny tazomoka zay miatra amin'ny faritra atsimo atsinanana iny. Ankoatra ny valana aretina coronavirus dia isan'ny nampitaintaina ny mponina ihany koa ny valana aretina hafa tahaka ny tazomoka izay efa nandavo malagasy maro. Manoloana izay rehetra izay anefa tsy mazava hatrany ny fanazavana omeny ny tompon'andraikitra eo amin'ny antony sy ny antotanisa. Tsy ahivina fa nisy ihany koa ny tranga nampiahana hafatesana olona maro tao amin'ny boriboritany fahaenina. Tsy mbola nisy terana nazava ny antony tranga io hatramin'izao na dia efa nisy aza ny fidinana ny tompon'andraikitra teny an-toerana. Iniratsika hita teo iny vaovao mampalahelo mikasika ny resaka tazomoka tany Befotaka tany fa zao kosa dia efa vonina tsara ny sary makasika ny resaka klinika teny amin'ny village voara teny Antotapenaka teny dia hoaratsika avetrany. Ese klinika an'ireo marary ny Covid-19 ka manaiky ny anaraka ny andrana izay atao amin'ity centre médical Covid-19 ity. 7 andro no faharetany fitsaboana amin'ny alalan'ny artésunate sy vitamine C. Dia le fanafody efa tenenina telo izy artésunate injectable sy vitamine C zay zany no fahitantsika tsara satria araverika droite fa nalaina misy lo ataona hoe lo médicament bonne pratique de fabrication. Hitanareo hoe io le fanafody zany dia hoe marary voan'le Covid. Isy avy eo ny fandiniana ny toetenan'ireo olona natao ese klinika io andro. Io vanim-potoana tsara ireo mpikambana avy amin'ny komity siantifika ny amin'ireo isan'ny marary ity ese klinika ity. Mandritra ny 7 andro. Mandritra ny 7 andro no fampiasana ny fanafody anankiroa izay nolazaina teo artésunate sy vitamine C. Rehefa tapitra ny 7 andro ka mbola tsy sitrana na mbola tsisy ny PCR négatif anankiroa misesy zany dia mbola misy fanaraha-maso mandritra ny 3 herinandro ao amin'ny centre médical Covid-19. Mandritran'izay fanaraha-maso rehetra izay manomboka hatrany amin'ny voalohany ka hatramin'ny ivoahan'ny marary ao amin'ny centre dia misy examen na analyse maromaro atao amin'ny marary amin'ny fanaraha-maso ny fiasan'ny fanafody an'ilay ese klinika atao. Ny ese klinika ihany koa tsy ny hoe mahasitrana na tsy mahasitrana ihany fotsiny ihany no jerena fa jerevana ihany koa ny fiatraikan'ilay fanafody. Mety ho fiatraikan'ilay fanafody amin'ny vatana. Mety misy fanafody mety ho mahasitrana nefa mety misy fiatraikany izay tsy azo ekena ohatra. Dia izany rehetrarehetra zany no jerevana ao anatin'ilay recherche moa zany satria fikarohana no atao dia aorinan'ilay izy araka ny efa nilazaiko teo dia misy fikirakirana ny base de données amin'ny alalan'ny statistika sy amin'ny alalan'ny fikirakirana ny base de données zany dia aorinan'izay mihitsiny vao afaka milaza sy manambara hoe manahoana ilay fiasan'ilay fanafody amin'ilay Covid-19. Eto Madagasikara no anaovana ny ese klinika fa hipakaheran'ny Afrika ny vokatry ny fikarohana ho iatran'ireo mpikambana ao amin'ny komity amin'ny fanaovana ity ese klinika ity. Stade 2 na mahasitrana na tsy io protocole io.
Marihana fa tsy nisy resaka Covid organique mihitsy ny voalaza ao anatin'io protocole io. Eo amin'ny vaovao mahakasika ny fampanaran-dalàna amin'izao fiatrehana ny amiana ara-pahasalamana eto amin'ny firenena izao dia nanao fanadihadiana momba ny tsara ho fantatra amin'izao fisamborana ataon'ny polisy pirenena amin'ireo olona izay tratra tsy manao arivava sy arorina na ilay atao hoe cache-bouche izao. Ny mpanao gazety ny MBS amin'ny tia fanadihadiana manaraka ity ny amin'ireo olona tratra tsy nanao izany ihany koa. Asindriamalala sy Toky Ramarolahy. Jolay tamin'ny 12 ratolakandro ireo olona tratra tsy nanao arivava androany hatramin'ny 12 ratolakandro. Nametraka mazava ny polisy pirenena momba ny fepetra ahafahan'izy ireo misambotr'olona. Ho an'ireo mpamily taxi be dia mezaka hatrany izy ireo hanaraka ny fepetra ara-pahasalamana ka tsy mitondra olona izay tsy manao arivava sy arorina. Mbola eo amin'izay vaovao ny fahasalamana izay ihany dia nisy androany ny fanadihadiana izay nataon'ny mpanao gazetinay teny amin'ny HGRA teny Anosy teny mikasika ireo olana sedrain'ny mpiasan'ny fahasalamana sy ny manodidina izay tanteriny ny Zavandriamahefa eo amin'ny rindran-tsary ny Toky Ramarolahy. Niparitaka tato anaty tambazotra serasera sy an-gazety tatoato fa misy amin'ireo mpiasan'ny fahasalamana amin'ny asa-pandraraha maromaro amin'ny hopitaly HGRA no voan'ny Covid-19 ka voatery nakatona vonjy maika ireo toerana ireo. Raha ny vaovao azo anefa dia mitohy hatrany ny asa ataon'ireo mpiasan'ny fahasalamana eny na disy amin'izy ireo aza no ianjadiana izay valanaretina izay. Zao dia misokatra avokoa ireo sampanao amin'ny tobi-pahasalamana iray ity toy ny service d'urgence na ny vonjaina izay mandray ireo marary samihafa isan'andro. Toetra eo amin'ny vaovaon'ny fahasalamana isika. Nisy androany ny fijoroana vavolombelona nataona mpiasan'ny fahasalamana iray mikasika ny fiparitahan'ny Covid-19 eto amintsika fanadihadiana ny Zavandriamahefa eo amin'ny rindran-tsary ny Manora Andriamalala. Ny maraina teo no nivoaka tao anaty tambazotra serasera tao ity hafatra ity. Ny profesora Mamalalatina Andriamanarivo, ministry ny fahasalamana teo aloha no mijoro vavolombelona. Mijoro vavolombelona ao izy fa mitondra ny valanaretana Covid-19 rehefa avy natao fitiliana. Tsy kivy anefa ary mino fa azo tsaboana tsara satria efa manaraka izany ao ankehitriny. Ny anton'izao fitsoroko vavolombelona izao dia ho ampahafantarina antsika fa efa miparitaka tokoa ny aretina ka tokony hitandrina amin'ny fomba rehetra izay nanentanana isika ho hiatrany ny tenany. Izay mpiasan'ny fahasalamana dia mahatsapa hoy ny profesora fa manao ny tso-zavatra amin'ny famonjena ny an'ny marary araka izay eo am-pelantananay nefa mbola misy ihany ny lalana atafidiran'ny aretina. Makahery indrindra ireo namako rehetra izay misedra izany koa ary manentana isika rehetra hitandrana hatrany ary ho mailo manoloana ity valanaretana Covid-19 ity. Mila matandratsaina isika ary tonga saina ihany koa fa ny Covid-19 dia mety ahavoa sy hifindra amin'ny olona rehetra tsy ankanavaka na dia azo tsaboana aza. Eo ampanantenterahana ny asantsika isika mpiasan'ny fahasalamana dia entanina ho mailo sy hitandrana eo anatrehan'ny aretina ka handray ny fepetra rehetra mba nalavirana farak'izay azo atao izay mety azahoantsika ny aretina Covid-19 ho ny hafany. Ivadika eo amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana isika any amin'iny faritra aloatra Mangoro iny. Ankizy tsy ampy-taona maromaro no tratehaky ny polisy pirenena omaly rehefa tratrana namaky trano tao amina tsena tao Ambatondrazaka tao. Mpanao gazety ny MBS any an-toerana mitatitra ny vaovao Niry Andrenarivony. Ankizy enitaona hatramin'ny 12 taona ireto lasa jiola teto anivon'ny tanàna Ambatondrazaka ireto. Efa fiainan'izao sa ny vesatry ny krizy no tsy zakan'ny olona intsony anka lasa manao totakely hatramin'ny ankizy kely.
fa mitondra fanampanazavana makasika ity vakitrano atao amin'ny tsena nambatona zaka ity ny commissaire divisionnaire Rabeny Lawson. Teo ary dia mailo tahaka amin'izany ny olona niaran'ny halatra zany ka nanao velam-pandrika tamin'ny io tsena an'izay nangalaran'ireo tsy mataotody ireo. Hanika ny 28 jiona 2020 lasa teo ndray koa dia mbola fazady ratsy ireo mpanao ratsy dia mbola niverina ampanitelo ndray tamin'io toerana fakanjareo entana halatra io ka dia babo tamin'izany ny bandy roalaha fa ny sasany moa tamin'io afaka nandositra. Rehefa natao ma zany ny fanabiadina dia tratra ireo namana rehetrarehetra zay nanao ny asa ratsy tamin'ny famakiana trano. Ny fanamborana ireo ankizy valo mianada rehefa voasambotra avokoa ireo mpandray sy mpivarotra ny entana angalariny ireto ankizy ireo. Ary ny alarobia iray jolay atoandro dia efa niakatra teny anivon'ny fitsarana ambaratonga voalohany eto Ambatondrazaka ity raharaha ity. Rehefa avy any Ambatondrazaka sika dia ikisaka ao Toamasina ao kosa ny voakandroany ny didy izay navoaka ny fitsarana any Toamasina any momba ilay raharaha fivarotana CVO Osika izay nanao fanadihadiana mikasika an'izay moa ny mpanao gazetany MBS ao Toamasina tanteriny Asin'Andriamalala sy Manora Andriamalala. Niakatra fitsarana androany ireo olona 12 voarory mikasika famarotana tambavy CVO tsy nanana taratasy izay hita tamina endrika fonosana hafan'izay nanaovany Imra azy. Raha ny loharambavao azo dia nisy namaritra tamin'ny vidiny 5,000 ariary ny tambavy CVO iray fonosana tany Toamasina ny herinandro lasa teo izay amidy 5,000 ariary eny anivon'ny Imra. Nadika ho fivarotana tambavy tsy azahoana alalana ireto farany nandritra ny fiakaran'izy ireo fitsarana androany alarobia. Meloka teo anatrehan'ny fitsarana izy 12 ireto ka nahasazy miantona 3 volana miampy onitra 2 tapitrisa ariary. Ankoatr'izay dia vola mitetina 2 tapitrisa ariary hafa no alohan'izy ireo mitambatra ho an'ny Imra. Mbola manana 10 andro eo ireto voaroy ireto raha toka tsy afapo tamin'ny didina voakan'ny fitsarana ambaratonga voalohany ao Toamasina androany. Fa eo amin'ny tontolon'ny fitsarana kosa indray dia amin'ny herinandro avy izao no isokatra ny fitaom-pitsarana eo anivon'ny fitsarana ambaratonga voalohany sy ny fitsarana ambony eny Anosy eny araka ty fanadihadiana izay hoentiny Noro Fitiavana sy Andry Rakotomalala aminao ty. Ny alatsinainy 9 Jolay vao izotra tony teo ny fitaom-pitsarana ho an'ny ady madio ny ady arabaritra arakas ady borna ho an'ny eo anivon'ny fitsarana ambaratonga manokana voafetra ho 10 isany antotan-taratasy ho tsarainy ho an'ny ady elokatsotra. Ho mafy ny fanaraha-maso ny fandaminana amin'izao fisokafana izao. Voafetra ho 50 ny olona raisina isy ny fakana hafanana. Isy tableau d'affichage moa zany izay ipetraka eo anivon'ny tokotanin'ny lapam-pitsarana. Isy ireo rôle d'audience ho an'ny tompitsarana izay andeha amin'ny herinandro. Ny rôle d'audience zany dia ahitana ny ireo dossier rehetra ny atotan-taratasina ady rehetra mandeha mandritra ny fitaom-pitsarana anankiray. Dossier misy avocat reny dia ireo dossier izay misy mpisolo vava no mandeha aloha fa ho an'izay dossier na atotan-taratasina ady tsy misy mpisolo vava kosa no manarakarak'izay. Tsy maintsy androaka izahay ho an'ireo olona zay tsy mitondra tsy miambozona ireny badra ireny ato anatin'ny lapam-pitsarana. Miandry ny sokafany lalana kosa ny antotan-taratasy ambiny ho an'ny ady elokatsotra fa ny resaka fandaminana ny amin'ny fisokafany fitaom-pitsarana no iraisany eo anivon'ny fitsarana ambaratonga voalohany sy ny fitsarana ambony. Ny mahasamihafa azy kosa ny amin'ny aty amin'ny fitsarana ambony dia raha nomboka amin'ny alatsinainy 9 Jolay ho avy izao ny fitsarana eo anivon'ny fitsarana ambony mahakasika ny ady madio, ady varotra, ady nasa, ady borna dia ho tsinjaraina ny dossier afaka alefa amin'izany audience zany dia ny ferana ho 15 isaky ny audience ankoatran'ireo dossier izay efa azo amoahana didina en état
tsy mbola mandeha kosa ny fitsarana mikasika ny ady elokabevava indrindra ho andreo voafonja noho ny fianaky ny aretina covid-19 isaky ny tapa-bolana ihany ny raharaha momba ny tribonaly misana ny arabaritra raha toka isam-bolana kosa ho an'ny adio. Iverina Antomasina kosa indray isika nanatanteraka fitokonana ireo mpitatitra eo anivon'ny gare routière tany Tomasina androany izay nahitana ireo mpitatitra mihazo ny lalam-pirenena fahadimy sy mampifamezivezy ihany koa amin'ny lalam-pirenena faharoa iny. Nisy ny fanadihadiana izay nataony nomena Andreo Manamsata sy Manora Andreo Malala. Ngorona tsekena miaza me system zany nareo fa zay lalana fampandrenesan'ny mpitandro ny filaminana eny Tomasina iny nanomboka tamin'ny fitora sasany fitokonana ary nitoy tamin'ny fitetezana ny tanàna ny farana teny amin'ny arabe ny fahaleovantena misy ny birao ny faritra Atsinanana ity hetsika ity. Nisy ny fiaonana tamin'ireo ekipan'ny gouvernoran'ny Otarian'ny Taleny kabinetra sy ny ekipan'ny reto mpitandro eto. Inona ny tapaka? Fa nandeha zay tokona anay nanomboka tamin'ny lahady anay nivory dia nanena fitokonana tonga tena voaka le vary hoe tonga dia nisy vary tapaka hoe omena ray vary fa ny lalana sokapa fa manina zay ela be zay sahirana nanaketo mba hiasa vasakafona zany le régional le tapitsibrosy Tamatavy Mahanoro Tamatavy Solerana Vavateny. Voalohany efa nangatiko taraigna zay teto nanao pancarte indépendant tsisy valiny moa zany aloha izy zao koa zay mitaky koa ny tegna marina isan-taogna ao tegna marina mety ho 3 kilo to teto nanao ampagnajana ampahendrena ampahendrena nandrasinjareny atao ary ampahendrena koa le teniko amitsika hoe amaregny atsika maregny le resaka itenenjareo ary raha nisy angamba olona tato confinement ty dia tsika mpitatra voalohany grève izy ny tena marina fa ny anay hataka zany angamba ny tena marina no dianay zao efa mitondra fanjakana direct mihitsiny Tamatavy ty fatry ny Tamatavy Tamatavy zany mba miaona aminay zao hoe mba mahafaka hoe zany miaona aminay manome valiteny malalaka aminay. Mbola hitoira-pitso ny dinika ary mbola hisy fiaonana eo amin'ny samy mpitatra ilazana sy hanapahana ny hetsika ataon'izy ireo manomboka izao miankina amin'ny zavatra tapaka eo anivon'ny diny faritra Atsinanana nefa izany. Fahofaranantsika amin'io maresaka iraisam-pirenena kosa ny fampalalam-baovao amin'izao takariva izao miaya mafy ireo tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao manoloana ny krizy ateraky ny covid-19 dia nanapa-kevitra ireo mpikambana ao amin'ny komite mpanatanteraka ny Coupe d'Afrique na ny CAF fa ahemitra amin'ny taona 2024 ny fanatanterahana ny CAN saina any Cameroun ny jarosa indray ny CAN satria dia mitarika ny laharana voalohany izy ireo raha ao anatin'ny sokajikaja misy azy eo anoloan'ny Éthiopie, Côte d'Ivoire ary Niger. Tokony nisy moa ny fiaonana teo amin'ny Côte d'Ivoire sy ny Bahreïn Madagasikara teo fa vaovao tsy lavitra an'izay satria mikasika ny amiana ara-pahasalamana sy ny covid-19 hatrany dia miaya mafy ireo tompon'andraikitra ao Amerika amin'izao fotoana izao satria mbola tsy voafetanteraka ny covid-19 any antoerana ary mbola miamafy aza izany. Nomen'Andreo Manamsata sy Manora Andreo Malala no mitatitra ny vaovao. Namoaka fanambarana ny filoha Amerikanina Donald Trump omaly alina tao amin'ny tambazotra an-tserasera Twitter ary naneho ny atezerany. Rehefa nijery ny valanaretina izay miparitaka amin'ny endriny mahatsiravana eran'izao tontolo izao ao anatin'izany ny firenena Etazonia dia vao maika tezitra mafy amin'ny firenena sinoa ny tenako hoy ny nambarany. Ny ampironjato matin'ny covid-19 tany an-toerana tao anatin'ny 420 ora ary efa mahery ny 2,307 alina sy iray hetsy ny isan'ireo olona namoy ny ainy any Etazonia. Naneho ny heviny koa ny tompon'andraikitry ny fahasalamana sady mpikambana ao anatin'ny foibe misahana ny krizy ara-pahasalamana ao Etazonia raha niona tamin'ny loha olona. Tsy ho taitra ny tenako raha tratrara hetsy isan'andro ny tranga vaovao isan'andro raha tsy mandray fepetra aingana isika. No amafisiny ihany koa fa tsy voafehin'ireo tompon'andraikitra ara-pahasalamana irery ny aretina fa miankina amin'ny fitandremany tsiraray avy. Iny ihany koa no namarana ny fotoanantsika teto tompo kilasy tompoko vavy angasitrana feno hatrany ny safidinao miara-dalana ny MBS ao anatin'ny fampalalam-baovao sy ireo rehetra ihany koa alefa hita lavitra maminao ity. Angasitrana feno ny teknisianina ny mpanao gazety ary ireo mpanao ny rindran-tsary tsy misaraka aminay amin'ny fanomezan-tanana sy ny fanatontosana izay. Ny tenay no mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.